Malagasy indray no mandroso ao an-tokantranonao amin'izao alina izao. Miarahaba tompokolahy, miarahaba tompokovavy. Ny mandrafitra ny toetrantsika amin'izao aloha dia mbola alizay antonony hatrany. Vokatr'izay dia ny orana dia saika aty amin'ny faritra atsinanan'ny Nosy iny hatrany ilany andrefany dia efa saika maina amin'ny ankapobeny. Fa raha jerentsika amin'ny antsipiriany mety ho toetrantsika rahampitso dia toy izao ny vinavina. Ny maraina izany dia hisy orana malefaka aty amin'ny faritry Sava, Atsinanana, Analanjirofo, Vatovavy Fitovinany ary aty Atsimo Atsinanana. Raha misaka miakandrefana kely tsika izany hoe aty afovoantany dia andrahona ny andro. Misaka miakandrefana hatrany tsika dia mety hisy zavona izany amin'iny Menabe sy amin'ny ilany andrefan'ny Botomatsiatra, Amoron'i Vakinankaratra ary Bongolava. Faritra sisa dia anjakan'ny masoandro. Raha ny tolakandro indray dia mbola hitohy hatrany ny orana amin'iny atsinanan'ny Nosy iny. Fa somary miendrika tandrifin-drahona izany aty amin'ny faritra atsimo atsinanana. Ny aty afovoan-tany moa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro fa amin'iny Alaotra Mangoro iny dia andrahona ny andro ary mety ho arahana herika. Ny ilany andrefana izany dia ny masoandro no manjaka amin'iny faritra iny. Ahoana indray ny maripana vao vinavina rahampitso? Ny maripana dia ahitana fidinany ny amin'iny ilany atsimo andrefana iny izay tafidina 19 amin'ny Toliara fa ny aty Antananarivo moa dia 14, Antsirabe 13, Fianarantsoa 14 izany tsy dia nisy fiovana firy fa somary mangamangatsiaka hatrany. Ny tolakandro indray dia 34 degré celsius amin'iny Mahajanga sy Maevatanàna iny fa aty amin'ny Taolagnaro dia tafidina 29 degré celsius, midina kely fotsiny izany. Ny toetr'andro amin'ireto tanàn-dehibe ireto indray dia toy izao, Maurice, Paris sy Nairobi dia hisy orana, miendrika tandrifindrahona kosa izany any Seychelles sy La Réunion. Milan no hitantsika amin'izao dia masoandro mihitsy no manjaka. Comores, any Comores sy any Johannesburg dia efa ny manahona sy masoandro. Bangkok, hisy orana tandrifindrahona ho araha kotroka. Ie dia izay ny afaka atolotra anao amin'izao alina izao. Veloma tompoko.